Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo alatsinainy voaloham-boalohan'ny herinandro izao, dia omena anao hatrany aloha izany ny tombatombana ny fizotran'ny toetr'androntsika anatin'ity herinandro ity. Amin'ny ankapobeny dia mbola ny tsioka avy any atsimo atsinanana aloha izany no manjaka ho any aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy aty ao anatin'ny herinandro ho avy, izany hoe ny tsioka na alizay izany amin'ny ankapobeny. Ny aty amin'ny ilany andrefana ihany koa mety mitoetra hatrany ny orana tandrivindrahona ho an'ny takariva, indrindra ho any aty amin'ny faritry Melaky sy Menabe ary ny ilany andrefan'ny faritry ny Bongolava any izany, any amin'ny faramparan'ny herinandro izany manomboka ny zoma kosa indray. Tombanana hisy fikorontanana kely izany ny atmosfera raha ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy, ary andrasana ao anatin'izay ny fisiana orana tandrivindrahona aty amin'ny atitan'ny atsimo andrefana sy ny atitan'ny Androy iny izany ny miaina an'izay orana tandrivindrahona izay manombotomboka ny any amin'ny zoma any ihany koa izay. Ny maripana antsika raha ny ity 3 andro ho avy dia somary misy fiakarana be ny maripana ho an'ny atitan'ny Menabe sy atsimo andrefana ary ny aty amin'ny atitan'ny Androy, satria dia miakatra hatrany amin'ny 40 degre ny maripana ho ana faritra sasasasany amin'ireo atitany voalaza teo aloha ireo izany. Ny ambiny kosa indray tsy dia misy fiovana firy. Raha ny sary kosa indray amin'ny zanabolana aloha izany, araka ny hitantsika amin'ity sary ity, misy an'ity rahona ity manatona ato amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy ato, ary somary hanakorotana kely ny toetr'andro amin'iny tapany avaratra iny izany ny mandritry ny 3 andro eo, fa miverina maimaina kely moa izany izay manomboka ny asabotsy any ho any izany ho an'ny tendrony avaratry ny Nosy iny. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso: vao maraina dia hisy ny orana aty amin'ny morontsirak'i Sava sy ny amin'ny tendrony avaratry ny Nosy, mandrahona kosa atsinanana sy Analanjirofo, ny ambiny moa izany maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho an'ny rahampitso tolakandro, mitoetra hatrany aloha izany ny orana raha ny aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy, mahazo izay Sofia dia na Analanjirofo ary ny aty amin'ny faritry Sava aty, ny atitan'ny Menabe sy Atsimo Andrefana mandrahona mitsitokotoko, ny ambiny kosa maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripanantsika ho an'ny rahampitso izay dia ny aty ampovoantany aloha eo amin'ny 25 hatramin'ny 26 raha ny ambony indrindra. Ny ilany atsinanana kosa indray mahatratra hatrany amin'ny 29 ny any Toamasina any izany. Ny mafana indrindra moa, araka ny efa niresahana teo, dia ny atanin'ny Menabe sy Atsimo Andrefana ary ny atanin'ny Androy aty izany. Ho an'ny andron'ny alarobia kosa indray, raha ny toetr'androntsika, indrindra ny takariva izany, dia misy hatrany ny orana tandrivinahona aty amin'ny faritry ny atsinanana aty sy ny aty manodidididina ny faritry ny Sofia aty izany. Ny tendrony avaratry ny Sofia moa no tena ahitana an'izay, mety miitatra hatrany Anosy Be any. Ny aty amin'ny ilany andrefana kosa indray mandrahona hatrany ny andro izany ho an'ny aty amin'ny faritry Menabe sy Melaky aty, ny ambiny moa izany maina. Ny maripanantsika ho an'ny alarobia izay dia tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny ny maripana saika manerana ny Nosy, ankoatra ny aty amin'ny tanin'ny Menabe sy Atsimo Andrefana hatrany ary ny any Morondava any mahatratra hatrany amin'ny 36 degré Celsius ny maripana ho an'izay andron'ny alarobia izay. Ny alakamisy kosa indray, ho an'ny takariva hatrany no itoeran'ireto orana ireto ho an'ny aty amin'ny tapany avaratra, izany hoe ny faritry Analanjirofo sy aty amin'ny faritry ny Sava, mahazo hatrany amin'ny faritry Diana iny, ary mety miitatra koa izay ondana tadiavina izay hatraty amin'ny faritry ny Sofia aty izany. Ho an'ny alina moa izany tena mety an'izay mandrahona mitsitokotoko raha ny amorontsiraka atsinanana, ny ambiny kosa maina tanteraka ny andro. Ny maripanantsika ho an'izay andron'ny alakamisy izay dia somary misy fiakarana kely ny maripana ambony indrindra raha ny ampovoantany, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana, miakatra hatrany amin'ny 30 ny any Taolagnaro sy Toamasina any izany ho an'ny andron'ny alakamisy izay. Izay ny mety eo antsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.